Nisy ny kômina no foronina fanjanona tamin'ireo kômina voalazan'ny lalàna Manakery no nanatontosana ny fividianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina ho ny sekretera jeneraly ny ministera ny atitany. 5700 sy arivo no kômina nanatanteraka ny fividianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina. Tsy nisy velively ny kômina no foronina fa mifanaraka amin'ny lalàna avokoa no nametrahana azy ireo ho ny sekretera jeneraly ministera ny atitany. Izany hoe aloha hoe famoronana kômina zany a de tena everiko hoe resabe ngamba zany, satria fantatsika tsara fa ny fametrahana kômina, famoronana vonimboka patry Tsinjara-Pahefana dia lalàna no amerana azy, tenantsika hoe zany hoe domaine de la loi. Noho izany a ny kômina nanaovana fifidianana teto Madagasikara tamin'ny faraiky amin'ny 30 volana jolay lasa teo a, dia ireo kômina ao amin'ny tovan'ny lalàna 4 sy 5 aotra 20 a, sy ilay a fanampiny lefa fanitsinany io lalàna io zany a 5 sy 8 aotraotra 8. Ireo lalàna anakireo zany no mamaritra anisan'ny kômina eto Madagasikara, ka rehefa atambatra ny kômina rehetra manerana ny Madagasikara amireo lalàna anakireo a de manome a 5700 sy 8 ary reo kômin'ireo ihany a no nanaovana fifidianana tamin'ny farany teo zany. Mikasika indray ny fitandrona ny fandriam-pahalemana aorian'ny fifidianana de nilaza ny teo anivo ministera ny atany fa misy ny paikady manokana napetraka miaraka amin'ny mpitandro filaminana. Mazava ho azy moa fa aorianan'ny fifidianana de tsy maintsy mbola ataontsika hoe mitovy ihany a lay atmosfera somary mafampana vokatry ny fifaninanana teo amin'ny fifidianana. Kanefa na izany na tsy zany aza dia iaraha mahita ihany aloha ny finiavan'ny vahoaka malagasy rehetra mba hiaina ao anatin'ny fitonoina eo am-piandrasana ny valim-pifidianana. Zay zao zany zavatra tsapy zay. Faharoa manarakaraka zany a, ny solotenam-panjakana eny anivon'ny prefektura sy eny anivon'ny distrika eny a dia efa misy paikady manokana isaky ny faripiadidiana zany a apetraka izy ireo a mba ahafahana miantoka an'izay le hoe filaminan'ny vahoaka mandra-piandry ny valim-pifidianana zay. Andraisana fihepetra manokana ireo toerana mataontsika hoe kirakirana ny vokam-pifidianana. Eo aloha zany a ny toerana misy ny SRMV le ataontsika hoe ny section pour le recensement matériel de vote zay mandray amin'ireo valim-pifidianana avy eny amin'ny prampifidianana rehetra eny anivon'ny distrika misy an'izy io, na ataontsika hoe eny anivon'ny CED zany no misy azy. Eo ihany koa ny tribunal administratif izay a amoaka ny vokatra ofisialy, fa mialohan'izay a de tsy maintsy avondrina eny anivon'ny ilay rafitra manokana eo anivon'ny senité zany a eny anivon'ny faritany ny vokatra avy eny amin'ny SRMV ataondrareo hoe structure ad hoc. Io zany no manangona ny vokatra rehetra ary amoaka ny vokatra tsy ofisialy, na le ataontsika hoe vokatra vonjimaika zany a tsy ofisialy a eo anivon'ny senité. Ireo toerandreo zany de fanaovana fepetra mandraisana fepetra manokana mba hahafahana miantoka ny fandriam-pahalemana. Afatra moa zany avy amin'ny ministeran'ny atany sy fitsira-pahefana de voalohany indrindra aloha miantso ny fahatoniana eo amin'ny rehetra izahay. Faharoa manarakaraka an'izay a amin'ny fampiarana ny ataontsika hoe fitsipiky ny demokrasia de tokony samy hiezaka hanaiky ny valim-pifidianana ny rehetra, satria izay mahatany demokratika antsika. Raha misy tsy fahafaham-po ndreo mpilatsaka fidiana amin'ny vokatra izay vonjimaika avoaka ny senité dia mazava ho azy fa omeny lalàna 100 izy a anao fitarainana eny anivon'ny fitsarana misahana ny ady amin'ny fanjakana. Ka everiko izay le hoe lalana omeny ny lalàna antsika izay a no tokony ampiasana, fa tsy any amin'ny fanakorotanana na indrindraindrindra sanatrian'izany a any amin'ilay ataontsika hoe fanoerana be fahatany a ny vokam-pifidianana. Ary mazava ho azy moa fa rehefa eny amin'ny ivon'ny fitsarantsika no miresaka de tsy maintsy entina avokoa zany a
ireo profy isan-karazany antsika manamarina andreo a izay everintsika fa tsy mifanaraka amin'ny lalàna. Araka izany dia arovana manokana ny toerana ikirakirana nyvokam-pifitianana ben'ny tanàna sy mpanolotsaina araka nambaran'ny toe anivon'ny ministeran'ny antany ny mpitandro filaminana no miantoka izany.